Azadonona fa misy garantie 20 volana bezony entana sharp miaraka amin'ny service après vente manatona ny magasin sharp tsahalalana akaiky ny pompier. Socavitre en outapenap, menuiserie en aluminium, rideaux métalliques, volets roulants, vitres, tôle, socavitre en outapenap, 020 22 682 28 033 11 256 63. GSI, université privée, habilitée par l'État, diplôme, Bac plus 2 à Bac plus 5. Yarif Center, centre commercial en plein centre-ville, en face premier arrondissement. Produits de grande marque, premier choix, première qualité. Yarif Center Soarin, centre commercial en plein centre-ville, en face premier arrondissement. Fin, fiera di dwa na benjero tulchin magazan sa job vista tsara la lana wa tsikare e chamza wa kat kun fet zao. Tad du fa misun garanti su service après-vente, magazan Saint-Jean Vista tsara la lana, représentant exclusif des marques Saint-Jean et Vista. Magazan Sharp tsara la lana kakin ni pompier, soka vitre, Yarif Center, GSI, université habilitée par l'État, magazan Saint-Jean Vista tsara la lana, Manul Chanaoni, vau vau. Lantzina sipan vanan la lanam fini de pula na sipan sina ni tona di menin ful struariv. Pangane kamarum seza ni depute androani, ni talata wavizonu udinien, ene miante nmira pirinena ni te pula panzakan, wa mitona ena bin ful struariv. Ny hemitra ny demokrasia eto Madagasikara ny tontongana ny fiainana izany ankehitriny ny valy fanadihadiana ataony afrobarometra. 520 isanjato ny malagasy no tsy afa-po amin'izany fampiarana izany. Mbola mijanona amin'ny fanehokevitra amin'ny alalan'ny fifidianana ihany ny demokrasia raha ny hevitry ny mpahalalana Saondry Rabenarivo. Nateri ny fitsarana misahana ny raharaham-panjakana androany fa tokony hisitraka ny zoma hampiasa azy ireo sindikalista ny Air Madagasikara izay tsy mbola afaka miasa ankehitriny. Hiverina anome subvention ho an'ny jirama sy ny Air Mad kosa ny fanjakana hoy ny ministry ny tetipola. Malagasy iray no maty nandritra ny fanafiana ny tranga tany Paris hoy ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy androany. Naterin'ireo silamo eto Madagasikara fa tsy afaka manao ireny asa fampiroroana ireny amin'ny anaran'ny mpino silamo ireo nahavanina izany. Any ivelany kosa taoriany tany Paris any Frantsa no tafian'ny mpampiroroany hôtely iray lehibe tao Bamako renivohitry Mali, hôtely fivahinianan'ny eropeana maro izany. Mbola mitohy amin'izao fotoana izao ny fanavotana ireo takalonaina ao anatin'izay hôtely izay. Ankilan'izay, mangataka amin'ny firenena mpikambana kosa i Rosia mba hahafahan'ny tafika rosiana miara-miasa amin'ny miaramilan'ny Bashar al-Assad amin'ny ady atao amin'ny fanjakana islamika. Afaka fotoana fohy no anaranao ny andinindininy mahakasika ireo lohatenim-baovao ireo. Tsunan Matiana, arangeo amin'ireo fitaovana maro fampiasa andavanandro indray ny tokantranonao miaraka amin'ny magasin Sharp tsara lalàna. Misy ilaina rehetra toy ny petit électroménager, mixeur, cafetière, bouilloire, plaque chauffante, rice cooker, cocotte minute sy ny maro isan-karazany mitondra ny marika Avolenta, Sèvres sy Sharp. Tsy adinoana ihany koa ny forna micro-ondes amin'izay habeany araka izay ilainao. Eo ihany koa ireo karazana machine à laver manampianao amin'ny fanamorana fiainana andavanandro, réfrigérateur Sharp amin'ny endriny maro samihafa ary koa ny congélateur Sharp. Araka izay safidinao, ary indrindra ny ao amin'ny sinema manaraka tsara ny teknôlôjia Avolenta. Azadonoana fa misy garantie 20 volana bezony entana Sharp miaraka amin'ny service après-vente manatona ny magasin Sharp tsara lalàna akaiky ny pompier. Zao zareo ary ity misy afatra. Ny fonosana ihany no niova ny vovon-tsavony Peril. Fa ny ao anatiny sy ny fomba fanamboarana azy dia mitovy ihany sady manitra citron. Toraka izay ihany koa ny fiasany. Mandroatra tsara sady manadio ny loto rehetra. Misy ny fonosana 30 gramy, 20 gramy, 15 gramy. Vovon-tsavony Peril, aimez la vie. Briques et Bic,
comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à deux briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic, comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à deux briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Narevi dit manana timo pulorera ndia nena mvesi public ni fi partan lutena kalamanjana de mtera karetina maro mampesa kapne soka vitre en tapé nap menuiserie en aluminium rideaux métalliques volets roulants vitres tôle Soka Vitre en Outapenac, 020 22 682 28 033 11 256 63. Soka Vitre en Outapenac, très sincèrement à votre service. Ernun Manjman, Zara Kalton Wiam. Matir Spiuchken, oui, on m'a défini vitamine A, B1, RT3. Salam, madame chef, café, merci à vous, moi. Man, mais à vous, si fa avtien à wan o maditren tout loin de nous, yam. Ma salam, nan kel nan lebe, nan fir, naiza naiz, tsuta nan fangar, tsmis tunni, oui, yam, raté à vite pitchka sa café. Yam fifalina chani. Yarif Center, centre commercial en plein centre-ville, en face premier arrondissement. Produits cosmétiques, habillement, high-tech, nouvelles technologies, produits de grande marque, premier choix, première qualité. Yarif Center Soarin, centre commercial en plein centre-ville, en face premier arrondissement. Disponible à louer. Renseignements 033 37 978 88. Yarif Center. GSI, université privée habilitée par l'État, vous propose filière droit et relations internationales, tourisme et voyage, management des affaires, multimédia et communication journalisme, informatique de gestion, génie du BTP, paramed, GSI bypass, diplôme bac plus 2 à bac plus 5, inscription ouverte au GSI Antanarine, GSI Analakil, GSI Itaos, GSI bypass, GSI un bout de flow. Hé, aum si c'est ce qu'on a fait en Atsiki. Touf Jay! Niala à Tsiga le 1er novembre, manum kamni telura tout la kant, omni si c'est ce qu'on a fait en main. Ni tapakila reja di azres na milou, omni super musique en a la kei. Tapakila tsout 15 000 ariar, réservation 20 000 ariar, filankivt 033 14 422 10. Karaka, Miritska Production, sponsor, entreprise ERA, Pialamias, Cool TV, BKG, Jour J, Imagou. Devo kamni mian kuni album m'en vavorin, Angolanao.
Fiera bidy hoavana be indray no atolotry ny magasin Saint Jacques Vista tsara lalàna ho antsika rehetra amin'izao akatoky ny fety izao. Ahitana ireo fitaovana elektronika maro toy ny baffle, subwoofer, TV LED sy ny maro hafa. Maro azo hisafidianana tsara ihany koa ny refrigérateur sy ny congélateur na amin'ny lokony izany na amin'ny habeany toy izany koa ny refroidisseur. Ventilateur, climatiseur, chauffeur électrique. Hitanao eto magasin Saint-Jacques Vista tsara lalàna daholo izany rehetra izany amin'ny vidiny mirary dia mirary. Araratany koa amin'izao katoky ny fety izao ireo petit électroménager, ny rice cooker, micro-ondes, ny four électrique natao ho zakany fahefa amin'ny vidiny rehetra. Toy izany koa ny lampe chargeable sy ny groupe électrogène arak'izay safidinao. Fa tsy azo adinoana ireo machine coudre maro karazana mitondra ny marika avolenta Saint-Jacques Vista nefa ny amin'ny vidiny mora tokoa. Tongavana mitsidika magasin Saint-Jacques Vista tsara lalàna fa ho afa-po tanteraka ianao na amin'ny vidiny entana na amin'ny kalitaony ary indrindra fa amin'ny fandraisana. Tadidio fa misy ny garantie sy service après-vente. Magasin Saint-Jacques Vista tsara lalàna, représentant exclusif des marques Saint-Jacques et Vista. Takariva ny zoma faharoapolo ny volana novambra taona 2016 arivo manolotra ny araba tompo klasy tompoko vavy. Tonga soa indray ato anatin'ny fampalalam-baovao izay atolotry ny kolo TV ho anao. Manasanao ary anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Falina fanadiadiana iray natao teny anivon'ny fiarahamonina no hisantarantsika ny fampalalam-baovao amin'izao takariva izao. Nahitana fiemorana ny fampiarana ny demokrasia eto Madagasikara araka ny valy ny fanadiadiana Afrobarometra. Iraika ambin'ny folo isanjato ny mponina ihany no afa-po amin'izany amin'izao fotoana izao raha toa ka natratra 7.5% izany taona 5.8. Eto Madagasikara, mijanona amin'ny fahalalan'ny fanehon-kevitra amin'ny alalan'ny fifidianana samihafa ny atao hoe demokrasia raha ny hevitry ny mpahalalana sahondry Arabenarivo. Arantsika avy hatrany ny fanadiadiana mahakasika izay. Na dia nahitana fiakarany aza ny tapa fantarany sarambabem-bahoaka eto Madagasikara ny atao hoe demokrasia, ny ena kosa ny fahafapony maro amin'ny tsy fizoran'ny firenena malagasy amin'ny tsara kokoa amin'ny fampiarana izany demokrasia izany. Tsy misy afa-po amin'ny fampiarana izany ny 5.8% ny malagasy. Io salanisa io izay mametraka ny Madagasikara eo amin'ny laharana farany eo amin'ny firenena 70 nanaovana ny fanadihadiana momba ny demokrasia aty Afrika. Raika ambin'ny folo isanjato ny malagasy ihany no afa-po amin'ny fizotran'ny demokrasia. Io a no farany ambany indrindra amin'ireo firenena 70 zany izay nananana ny donné momba anazy. Ny any amin'ny firenena hafa nefa dia mahatratra any amin'ny 8.7% ny mponina no mieritreritra hoe mizotra tsara ny demokrasia. Tamin'ny taona 5.5 teo amin'ny 34% teo a no mahita hoe tsy mizotra tsara ny fampiarana ny demokrasia. Amin'izao taona 4.5 izao a efa ho any amin'ny 3.7% zany na 3.4 ny malagasy mahita hoe tsy mizotra tsara ny fampiarana ny demokrasia eto amintsika. Araka io fanadiadiana ho hatrany, ny fahalalan'ny fanehon-kevitra no nondrona ny maro bebe kokoa raha nanontaniana ny hevitry ny teny hoe demokrasia. Manamafy izany ny mpahalalana iray no sady mpiamana amin'ny fiarahamonim-pirenena SEFAFI fa mijanona hatreo amin'ny fananana safidy amin'ny fifidianana sy ny fandatsam-bato ny fahafantaran'ny be sy ny maro ny atao hoe demokrasia. Hatrany amin'ny fanapahan-kevitra sy ny fomba fiasan'ny tompony andraikitra amin'ny rafitra isan-karazany eto amin'ny firenena nefa no ilana izany. Antsika izany eto Madagasikara misy ohatrany mihevitra hoe suffi manao fifidianana dia vita ho azy ny demokrasia, nefa ny asa be le izy a tsy maintsy manao ny asany daholo ny institution rehetrarehetra, nefa ny eto amintsika mbola tsy tena matura zany, mbola tsy matotra tsara ny institution ohatrany assemblée, ohatrany judiciaire, ny haute cour constitutionnelle sy ny ohatran'izany. Miankina be loatra amin'ny filoham-pirenena sy ny torak'izany. Dia izany rehetrarehetra izany zany a dia mahatonga ny malagasy zany tsy magaky izy raha kivy hoe ohatrany tsy ahitanjavatra ity demokrasia ity, satria izy ohatrany hevitra hoe rehefa vidiky fotsiny ny rehefa olom-boafidy no ao dia ho vita ho azy ny demokrasia, nefa tsy izany le izy.
Falantenem ni antemira pirenena ni lalana mfeni tetbola panjakanana sipantsina ho an'ny taona 5400 arivo fanazavana mikasika ny nandanina ny vola panjakana tamin'ny taona ity no notakindro solombavambahoaka fampiakarana ny vola natokana ho an'ny distrika ho lasa avoroeny ho an'ny distrika kosa no andrasana ho an'ny fandanina ny lalana mfeni tetbola panjakana ho an'ny taona 5400 arivo fanapina ny tetbola sy fanaraha-maso ny fampiasam-bola amin'ny lafiny sosialy kosa Nous souscrivons à Russie ni fiaramont pirene na CCOC ou de ni na wanatiniti LFI et na minfulsi ruarivuti fanadjadin yaranam ni namana lili rabiata. Tsinisi adiavtintun lance na simpanvana ni LFR 2015. Fangatana fanazavana tam fanda nimbula na totam revula panzakana nisi. Aiza weza monsieur le président ni contrôle des dépenses engagées à titre de première assemblée. Pour ma tête, il y a des filles dans les textes de l'autre pays fort. Ils ont été parlants, vous le dites, ils disent Manomboka eto ny fampiakarana ny tetibola natokana ho an'ny distrika no andrasana amin'ny tetibola panjakana ho an'ny taona manaraka. 200 tapitrisa ariary ampiakarana 700 tapitrisa ariary isaky ny distrika, io ny fangatahana. Le 200 millions d'ariary par distrika iny, dia igny izany dia efa miteny zahay. Fa hoe laha ohatra kosa hoe deux députés moa dikan'izany any hoe malalaka velona raha tany député matoa deux députés izy besaka ny mponina amin'ny tanàna hoe matoa deux députés izy ka tokony doubleny le 200 millions d'ariary igny zany tokony doublé avao fois deux ary io sisy vola hiditra posiny député misy manko sasany menimena amerade hoe ay hone mitadia volagny député aminio i député tompoko de président ny CLD amin'io zavatra io fa gny gestionnaira kosa dia azaranagna administration migérena zay ho an'ny taona manaraka 5400 ny fampitombona ny vola ampiasaina amin'ny lafiny sosialy no andrasan'ny fiarahamonim-pirenena CCOC mitaky ihany koa izy ireo ny mangarahara ny fitantanana ny volam-panjakana sy ny fandaniana zahay tena hoe fantatra izy zavatra mamay an'ny olom-pirenena sy ny vahoaka amin'ny ankapobeny dia amin'ny alalanyndreny zavatra eny no anontaniana hoe mpajerevy kosa fa raha ohatra ka tokony anakivalo ohatra any amin'ny resaka mpitsabo anatina centre CSP anankiray ohatra dia anakiroa fotsiny misy satria izay ny hafahan'ny tetibola anatanteraka izany dia izay anisan'le teny hoe tofio zay falaraka amin'ilay zavatra napetraka amin'ilay fitsipy izay tokony misy fa raha zany dia tsisy voka mihitsy ny ezaka io maraina io no nanatitra ny sosikevitra mpidirina amin'ny lalàna amin'ny fenytetibola taona 5400 ny mpikambana ao amin'ny CCOC ny talady izao kosa no manomboka ny fandaniana ity lalàna ity Fantatra tamin'ity andro any ity kosa ireo lisitra ofisialy ny kandida irotsaka hofidiana amin'ny fifidianana senatoriale manaraka eo any faritra Analamanga sivy ny voaray tamin'ireo raika ambin'ny folo nametraka ny antota taratasy teny anivon'ny OVEC hofidintsika vetivety ato anatin'ity fanadihadiana ity ny momba ireo kandida miisa sivy ireo Ho an'ny lisitra Malagasy sambatra Iratsimandresetsiaina no mitarika izany. Ny lehiben'ny faritra ankehitriny Randriambolona Mananjara kosa no mitarika ny lisitra hery vaovao an'i Madagasikara na ny HVM. Ratsihoarana fanomezantsoa no mitarika ny lisitra avy amin'ny antoko Malagasy miara-miainga. Ramalasan Olga no mitarika ny lisitra avy amin'ny antoko Tiko Madagasikara. Ramaolo Miasy Olitera kosa no mitarika ny lisitra miaraka amin'ny prezidan Andry Rajoelina. Kren Christian Eric no mitarika ny lisitra ny mangarany malaza. Ranaivo San Jean Désiré kosa no mitarika ny lisitra marina. Ange Andrianarisoa no mitarika ny lisitra avy amin'ny Andry sy Rihana enti-manavitra an'i Madagasikara na ny Arema. Andriamparany Lantolala no mitarika ny lisitra avy amin'ny antoko Gasikara Maintso.
Mahakasika ny asa fampiroroana izay nitranga tany Paris farany teo kosa dia nanamafy ny ministra Rambahiny Atala Beatrice fa vehivavy malagasy iray no fantatra fa maty nandritra ny fanafiana mahery vaika tany Paris ny maraina ny asa botsy lasa teo dia ny dokotera Stella Soaniriana Very avy any Antsiranana. Androany nanao fanambarana ihany koa ny fiarahamonim-pirenena Rare na ny Rassemblement des Acteurs des Régions miaraka amin'ireo slamo vitsivitsy mpikambanao amin'izany fa tsy avy amin'ny finoana slamo no mahatonga ireo fanafiana ireo. Misy olona mitondra ny anarany ireto farany kosa manao izany asa fampiorona izany araka ny fanadiadiana. Stella Soaniriana Very na ny dokotera Very mpitsabo amin'ny Pôle Santé de la Rue des Flandres au Paris teratany malagasy avy any amin'ny faritra avaratry ny losy avy any Antsiranana. Zanaky ny taleny kabinetra ny fiadidinan'ny repoblika tamin'ny repoblika voalohany teto Madagasikara. Izy no malagasy fantatra treto fa namoiny ainy nandritra ireny fanafiana ny maraina ny asabotsy 14 novambra lasa teo tany Paris ireny. Ny ao ministera Rarambahiny moa marina dia hitanay daholo ireny mandeha amin'ny Facebook, mandeha amin'ny réseaux sociaux renia fa itsika izany raha tsy manana an'ilay ataoko hoe fanamarinana raikitra sy marina dia sarotra ny laza hoe maty ty olona ty fa dia omaly maraina izany izahay vao nahazo ny fanambarana raikitra izany avy any amin'ny zareo frantsay milaza fa misy vehivavy teratany malagasy anankiray izay ny reniny angambany izay raha tsy diso no malagasy maty tamin'io tao anatin'ilay restaurant moa izany izy ny sakafo dia nanao ny fanambarana ofisiala izany ny ministeran'ny Rarambahiny. Arak'izany, fampitam-baovao ataon'olo tsotra miparitaka mitambazotra sosialy maro hatramin'ny asabotsy teo no nilaza fa nisy malagasy namoiny ainy tamin'io asa fampiroroana lehibe nitranga tany Frantsa io. Nisy ny nilaza fa lehilahy izany. Nisy ihany koa no nanampy fa mihoatra ny iray ny malagasy maty. Tsy nanamarina izany vaovao izany androany ny ministry ny Rarambahiny. Ankoatr'izay, araka ny resa be mandeha ihany koa momba ny hoe silamo no tomponantoka tamin'ny asa fampiroroana toy ireny niezaka nanazava ny saim-bahoaka momba izany ny fiarahamonim-pirenena sy ny mpino slamo eto Antananarivo androany. Hitantsika tato ato fa nitombo ny famonoana olona tsy manatsiny ataon'ireo terorista moa no fahaizan'olona azy sy avy amin'ny finoana. Slamo no mahatonga azy izany fa misy olona manao ny asa ratsy io dia entiny anaran'ny slamo anaovana an'izany. Zay nahatonga an'zareo nanao izay fanabelara-kevitra amin'ny mpanao gazety izay. Mitohy ny fanambarana samihafa mikasika ny fanoerana ny asa fampiroroana toy ireny nitranga tany Paris farany teo ireny avy amin'ny tompona andraikitra ambony samihafa. Androany, nanambara ihany koa ny maso ivoan'ny Japon miasa eto Madagasikara fa manameloka ny asa fampiroroana sy ny tsy fandriam-pahalemana. Raharaha kolikoly kosa indray tompona andraikitra sy mpiasan'ny jirama miisa 50 no nampakarina teny anivon'ny chaîne pénale tamin'ity androany ity. Araka ny loharanom-baovao iray izay tato anatin'ny iray taona, dosie goavana miisa 7 izay iresahana vola 10 miliara ariary maro no nampiakarin'ny Bianco teny amin'ny fitsarana. Tompona andraikitra ambony maro ihany koa ankehitriny sy teo aloha tao amin'ny jirama no voakasika izany ary misy ministra izy ireo kitrano an-trano sikina manamana izay no antony fanadiadiana nataon'ny Bianco ka isan'ny raragoavana ny fanomezana ny tsena ny andrinjiro ny jirama hatrany amin'ny 300 tapitrisa sy 1 miliara ariary ho an'ny olompatatra ireo mpitantana ny jirama. Iverenantsika lalindalina kokoa ny mahakasika izany rampitso fa eo amin'ny lafiny kolontsaina kosa indray dia nomarina androany ny fankalazana ny 28 taona ny amperora japone lanonina patsiarovana natao teny amin'ny maso ivoan'ny Japon io maraina io. Tompona andraikim-panjakana maro no nanotrona izany tazana teny an-toerana ny ministry ny Rarambahiny, ny ministry ny kolontsaina, ny ministry ny tontolo iainana ary ny ministry ny fiaroham-pirenena. Teny ihany koa ny filohan'ny rafitra samihafa toy ny voamiramalio tena misana ny fifidianana dia ny seni sy ny senita, ny filohan'ny antenimiera-pirenena ary ny filohan'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ankoatra ireo ny maso ivoam-pirenena vahiny izay miasa eto Madagasikara. Falafim-baovao hafa kosa indray dia hitombo 50% ny vola ampiasain'ny fanjakana ny taona 5,500 antony itoy ny fanomezana subvention ho andreo orinasam-panjakana jirama sy ermad raha ny fanazavan'ny ministry ny vola sy ny tetibola androany teny amin'ny antenimiera-panjakana. Etsikilan'izay navoaka ny tribunal administratif androany ny mahakasika ireo mpiasan'ny ermad miverina miasa ary mahazo ny tombontsoa rehetra mampiasa izy ireo manomboka androany fanadiadiana.
fanidina iarahana amin'ny Michel Aranarjona. Nampiakarina ny vola rehetra iverina fanjakana fampiasaina amin'ny taona ho avy io ary miankina amin'ny fanampiana avy any ivelany. Ny 25% izany raha ny volavolan-dalàna voaray hatreto dia 20% 8,800,000 ny vola ampiasaina ny taona 2020. Isan'ny antony nampiakarina izany raha ny fanazavana avy amin'ny ministeran'ny vola. Ny fandoavam-bola tokony ho atao an'ireo mpiara-miombona antoka amin'ny orinasa mpanjakana hanana ny fanjakana petra-bola betsaka indrindra. Fantanina izay voaterina ampiakarina satria raha jerevana ny izay voasoratra tao anatin'ny tetibola loi de finances initiale zany a dia tsy ampy a ny asorabola entina miatrika ireny dépense ireny raha tsy resaka fotsiny a ohatra reo ahery na TVA mahakasika anambady vy ohatra zay nampitomboana arak'izay mba hifanatsahana amin'ny tena zavatra tokony ho aloha tao anatin'izany any ko a ny subvention atao amin'ny jirama tao anatin'izany ihany koa ny ny vola tokony anetsemana zany a ny eo amin'ny CRCM tafidy anatin'izany a ny vola tokony mbena ny ary Madagasikara amin'ny ataontsika hoe ahafahany a miodina araka ny tokony ho izy zany raha tsy teny afatsireo a zany hoe misy dépense zany a zay tsy prévu mihitsy a ny fiakarany tao anatin'ny LFI izay votery a tsetsemana zany mba hahafahana miatrika ireny dépense ireny. Mpitetina 3,8 miliara ariary ny any ary Madagasikara ary 5,7 miliara ariary isam-bolana ny any jirama. Raha tsy ahivina isan'ny fitakin'ny mpiasan'ireto orinasa ireto ny hamadiana izany orinasa tsy miankina. Nanamafy androany ny solombavam-bahoaka Michel Razavalaka fa tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy ny fandaniana ataon'ny fanjakana. Etsy ankilany nivoaka androany teny amin'ny tribunal administratif anovalin'ny fangatahana ireo mpiasan'ny Ermad mivondrona ao anatin'ny syndikan'ny mpiasa eo anivon' ity kampanie nasionaly ity. Miverina miasa ary mahazo ny tombontsoa rehetra amin'ny mahampiasa azy ireo izy ireo manomboka eto. Manomboka ny tribunal administratif zany interprétation le lettre de suspension efa nafoakan'iny de namafisiny zany hoe miverina miasa tsisy atakandro zay a tokony andray ny droa sy avantage rehetra ary considérena ho tahaka ny tsy nisy mihitsiny zany reny hoe fandroany zegny manomboka tamin'ny mois de juillet ti juirany avantage matsoa zay ohatra ntsy mpiasa mihitsy zany satria nisy taona zao saika aka GP ho amin'ny zanako de GP moa le pieaka de tsy omena ny tsy nomena azy hoe satria nomeatiny hoe tsy mpiasa ny herimatsony zany a tokony raha tsy ahivina efa bolana manomboka ny volana jolay teo ny tsy nandray karama ireo farany hatreto mitoy ny fandanim-bolan'ny fanjakana amin'ireo orinasa mpanjakana ireo hitomby ihany koa ny vola ampiasaina amin'ny taona 2020 raha ampitahaina amin'n'ity taona ity. Mbola eo amin'izay lafi ny toekarenina izay hatrany mitakiny ampitsaharana ny fikasana anomezana ny tsy miankina ny fitantanana ny fanaramaso aoria ny famoana entana ny mpiasan'ny fadijeranana tsy tratra ny tanjona amin'ny fampidiram-bola anatin'ity sampandraraha ity. Io no antony anomezana ny fitantanana ny tsy miankina raha ny fanazavana voarain'ireo mpiasa ireo. Ny herinandro izao no anaovana ny depouillement sy ahafantarana ny valin'ny appel à manifestation d'intérêt amin'n'ity fanova na fitantanana ity miankina amin'ny fiovan'ny hevitry ny fitondrana no toy ny fitakindreto mpiasa ny fadijeranana ireto araka ny fanadiadiana iarana amin'ny Lili Rabiata. Kasain'ny governemanta omena ny tsy miankina ny fanaraha-maso ny famoahan'entana ny ivelany eny amin'ny fadijeranana.
Tivoaramaso ny fampidiram-bola tokony atao ity sampandraharam-panjakana ity amin'ny kitapom-bolam-panjakana raha ny fanazavana voarain'ny mpiasa. Tsy manaiky ho fanapaha-kevitra tsy niarahana tamin'ny mpiasa io ny syndikan'ny mpiasa ny fahatserenana. Amin'izao ora sy fotoana izao misy ny appel manifestation d'intérêt izay karakaraina ny fanjakana mba hanomezana misy fombonasa omenan'ny privé a. Ohatra ny efa misy amin'izao fotoana izao ohatra ny gasinety io izay gasinety any aloha ary le société izay ho avy eo aty aoriana miresaka contrôle a posteriori. Zavatra tiana tenenina dia tsotra hoe ny antony ikarakaran'ny fanjakana an'io zavatra io dia satria lazaina fa tsy mahatratra ny tanjona tokony ho atratrary ny doanina. Ho isy tomako ny sain'ny fanjakana dia zao hoe raha manam-bola amin'izany ihany ianareo tompoko dia renforcement na capacité an'ny mpiasan'ny doanina ny tokony atao ary ihany koa omeo moyen izahay ahafahanay manatanteraka ny asa. Manodidina ny 8.7 milliards ariary ny tanjona napetraka ho tratrarina amin'ny fampidirana batserana amin'ny lalàna ny feny tetibolam-panjakana raha ho an'ny taona 5.8. Raha nitatitra navoaka ny fahatserenana ho an'ny taona 5.8 hatramin'ny volana oktobra teo nanodidina ny 5.0 milliards ariary ny tsiampy tamin'ny fampidiram-bola nataony ny fahatserenana raha toa ka manodidina ny 2.0 milliards ariary izany ny taona 7.8. Ny olana amin'ny fiovaovan'ny sandam-bola no antony amin'ny tsy fahampiany ny fampidiram-bola amin'ny fanafarana na sy fanondranana entana raha ny fanazavan'ny mpiasatra any. Mba hahafahanay izany a tena hoe manao ny asanay ao anatin'ny asanay ara-dalàna sy tsisy teritery ao anatin'izany satria irahantsika mahafantatra fa izany mpiasan'ny fahatserana izany dia misy foana ny baiko maneritery azy ary io a tsy voatery hoe ny mpitondra fanjakana irery any elana tsiny fa misy koa ny hoe milaza fa zanak'ianina izay manana tombontsoa manokana arovana eto amin'ity firenena ity, eo ny zanaka mpanao politika, eo ny mpanao politika, eo ny zanak'olombony, eo ny mpitondra firenena. Zany rehetrarehetra zany ny intervention amin'izany no antony ihany koa mahatonga ny recette douanière ilatsaka satria aza dinontsika fa reny intervention reny a dia anisan'ny manimba ny asana ihany koa reny. Araka ny fanazavan'ireo mpiasatrany, tsy nisy fampidiniana tamin'ity fanapaha-kevitra ity. Tsy mbola fantatra ihany koa ny fepetro raisan'ny syndikan'ny mpiasa raha toka tsy foanana ny depouillement ka saina tao ny herinandro avy izao. Tsy mbola nitondra fanazavana mikasika ity raharaha ity ihany koa ny eo anivon'ny fahatserenana na ny ministera. Pejy ny fahasalamana kosa indray no anizantsika ny fampahalalam-baovao manodidina ny roa alina isan-taona novoan'ny homamiadana eto Madagasikara araka ny fanadihadiana nataon'ny OMS ny taona 2020. Tsy misy afa-tsy ny 7,500 na ny 5,000 amin'ireo ihany anefa no manatona tobim-pahasalamana manao fitiliana sy mitsabo tena. Antony lafo ary tsy takatry ny sarambabem-bahoaka ny fitsaboana homamiadana. Maro ihany koa nefa no tsy malala ny fisian'ny otrikaretina ao aminy noho izay fahalafosan'ny fitiliana izay fanadihadiana iarana amin'ny Gaetandry Antsilavo. Concernant les cancers, seulement 1500 cas sont dépistés chaque année, alors que les estimations font état de 20 000 cas par an, avec une prédominance des cancers gynécologiques qui constitueraient plus de 50% des cas. Arak'izany, tsy misy afa-tsy ny 7,500 izany hoe 5,000 amin'ireo roa alina voan'ny homamiadana ihany no manatona tobim-pahasalamana. Antony, lafo ary tsy takatry ny sarambabem-bahoaka ny fitiliana sy ny fitsaboana ny homamiadana. Ho an'ny poliklinika ilafo izay anytokana manana appareil radioterapia eto Madagasikara, miankana amin'ny trangana aretina ny sarampitsaboana tsy maintsy aloha, tsy afaka nanome taray marika mazava ny tompona andraikitra. Eto le araka rehefa voalaza teo a le lafo aloha ny appareil de radioterapia sy ny konokonona rehetra manodidina azy dia lafo dia lafo tokoa. Fa na izany ara le fitsaboana eto amintsika eto poliklinika ilafo izao a raha mpitahina amin'ny any ivelany dia mbola ampahatelo ny vidiny ihany ny vidiny etsiketo. Eo amin'ny ohatrany le fitsaboana lisy arakaraka le misy karazany betsaka izany le izy dia tsy arakaraka. Raha ny loharano mbaovao azo manodidina ny 7 hatramin'ny 8 tapitrisa ero ny fametrahana onkolozia iray na fitaovana fitsaboana homamiadana. Io fahalafosan'ny fitaovana io malafo ihany koa ny fitsaboana. Raha ny fanazavana azo afaka tsaboina amin'ny radioterapia avokoa ny 7,000 ny homamiadana 20 hatramin'ny 30 seansa ny fitsaboana marary iray isan'andro mandritra ny dimy
Classiquement, ça n'est pas une acabiasse, ça va mieux mouer si on s'en a créé toute cette vie, pour que les nuits douloureuses ou arrêter si on s'en a créé. Fan, tena, fanau, matel, que ça n'est pas une banasse, tu analyses, si on s'en a dimis à Kirnanjo, il s'en a un chanange. Il y a déjà 25 séances, il y a 35 séances, il y a une grosse année de docteur, c'est vraiment pas calé ici. Fitzabon, on est là à l'entarat, ils en ont eu, fan de vous, on a ni fif tous, on a sincère. La marare ny mamiadana ny radioterapia tsy ny fandevonana ny aretina nefa ny tena olana hoy ny mpitsabo fa ny fiarovana ny taova hafa tsy voan'ny aretina ho mamiadana raha ny loharanom-baovao azo mahatratra 2500 ny tahan'ny fahafatesana vokatry ny ho mamiadana manerany tany taha ambony noho ny tahampahafatesana ateraky ny sida sy ny tazomoka ary ny tuberkulôzy mitambatra isany miteraka ho mamiadana ny fifohana sigara ny fisotroana alkôla diso tafahoatra ny tsy fanjarin-tsakafo ary ny tsy fampiasana vatana androany nisy ny varavarana misokatra nytanterahan'ny poliklinika ilafy teo ihany koa ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny radioterapia arak'izany dia manana hôpitaly goavana afaka miatsehatra eo amin'ny fandraisana an-tanana ireo aretina sarotra tsaboina isika eto madagasikara ankoatra ireny hôpitaly tsy miankina ireny dia eo ihany koa ny hôpitaly manara-penitra izay efa afaka miasa ankehitriny toy ny etsy andotam-penaka ohatra tranga izay mampanontany tena ny mpanara-baovao hoe tsy vitana izy ireny ve ny fanaraha-maso ara-potoana amin'ny fahasalamany ny praiministra Ravelonarivo izay tsy maintsy nalefa ny ivelany efa ho herinandro izao ary tsy ahazonina vaovao ofisialy ny mpahakasika izay atreto eo amin'ny lafi ny kolontsaina kosa indray dia mitsingerina ny faharoa amby roapolo novambra izao ny andro naterahany mpanjakavavy Ranavalona fahatelo mitsingerina mio ihany koa ny andro fandroana nankalazainy mponina teto Imerina ny alohany taona 1978 isy ny hetsika fankalazana izany eny amin'ny tanànany Manjakazafy ao amin'ny distrika Nambodratrimo tanàna izay niorena ny rova ny toeranyity mpanjakavavy ity saingy noravany frantsay tamin'ny andro ny fanjanahantany hetsika izay atao hamerenana ny asy ny kolontsaina malagasy raha nambarin'ireo tarana Ranavalona fahatelo isany takiana ao anatin'izany ihany koa ny famerenana eto an-toerana ny satroboninahitra ity mpanjakavavy ity izay mipetraka any amin'ny mozea iray any frantsa ankehitriny arahantsika ny fanampanazavana iarana amin'ny tarana Ranavalona fahatelo satroboninahitra Ranavalona fahatelo a dia hita any an'ny musée de l'armée any frantsa zay ohatra nataon'zareo ohatrany hoe trophée de guerre zay tokony fanana ny fanjakana malagasy a nefa ny any ampitan-dranomasina dia eo tandivan'izay moa ilay hoe nirovan'ny Manjakazafy a zay narodan'ny mpanjanahantany tamin'ny 1978 mba mitahy koa zany izahay a miaraka amin'ny fanjakana malagasy hoe tokony averin'ny fanjakana frantsay zay nanimba azy tsara moa ny mitondra fanazavana sy fanamariana fa tsy ny satroboninahitra Ranavalona faharoa izay very tao anaty rova ity satroboninahitra noresahany taranak'i Ranavalona fahatelo ity fa satroboninahitra hafa azy manokana nomeny mpanjakavavin'ny Angletera azy ny alahady izao araka izany no anaovana io hetsika fahatsiarovana sy famelomamaso io eo amin'ireo maresaka avy any ivelany kosa indray dia nisa vorovory ny tao Bamako renivohitry Mali androany tontolo andro hôtely iray lehibe izay famatana ny teratany eropeanina maro no notafian'ny andian'olona mirongo basy farafahakely ny olona telo no maty androany vokatra izay fakana takalonaina izay nandefa komando manokana ny frantsay anampy ny tafika malianina ifeo ireo mpampiororoa ireo ny antsipirian'izay iarana amin'ny France 24 eo amin'ny fanadiadiany Liantsoa ary Liva tranga fampiororoana faharoa no voizin'ny fampalalam-baovao tandrefana mafy dia mafy androany taorian'ny tranga tany frantsa farany teo hôtely lehibe iray ao andrenivohitry Bamako renivohitra malianina no notafian'ny mpampiororo nakatakalinaina marobe izy ireo ary namono olona telo raha kely indrindra hatramin'ny marainandro nitrantsehatra tamin'ny fifehezana azy ireo ny tafika malianina nampian'ny komando frantsay miisa 70 niezaka nanavitra an'ireo takalinaina atreto fantatra fa ny 80 amin'ireo olona 8 amin'ny 30 amin'izay
vato, tao anatin'ny hotely io no tafavoaka. Maro no naratra, maro ihany koa tafapiritsaka teo ampelatananireo mpakankeriny. Olona telo ireo mpampiorooro ary mirongo fitaovam-piadiana mahery vaika raha ny fanazavan'izy ireo. Ny fanjakana islamika no ahiahian'ireo manam-pahefana frantsay fa tomponantoka amin'ity fampiororona ity. Fantatra ihany koa fa misy teratany amerikana ny frantsay ary vahiny avy aty amin'ny firenena tandrefana maro no mivahiny ao amin'ity hotely lehibe ity. Miantso ireo teratany hitandrina mafy ny amerikana sy ny frantsay manoloana izany. Araka ny vaovao farany vao marina moa tamin'ny tetakariva ity dia miisa 720 ireo maty nandritra izay fanafiana tany Bamako izay efa nitsahatra ny famoahana ireo takalonaina araka izay loharanom-baovao izay hatrany. Eo amin'izay maresaka avy any ivelan'izay hatrany dia samy manamafy ny paikadiny ny firenena matanjaka amin'ny ady atao amin'ny fanjakana islamika taorianina fatesan'ny Abdelahim Abdaoud mbola mandry tsy lavoloa ny frantsay ankehitriny miantso fanampiana amin'ny firenena mikambana ary nangataka fankatoavana amin'ny firenena mikambana kosa i Rosia iarahany hitafika rosiana miasa amin'ny miaramila ny Bashar al-Assad amin'ny ady atao amin'ny fanjakana islamika. Fanadiadiana eo amin'ny sarin'ny France 24 hatrany. Tao Paris renivohitr'i Frantsa no porofon'ny minitry ny atitany frantsay Bernard Cazeneuve fady donikitrika ny fanafiana nitrangan'izy mahalasa teo i Abdelhamid Abaoud. Izy izay maty tao anatin'ny fanafiana ny alarobia lasa teo tany Saint-Denis teratany Belco Moarocan efatra tamin'ny fanafiana enina ny 13 novembra lasa teo no navoatonotonona ny anarany. Any Syria mitondarika bomba nabakabaka tao ny tafika rosiana sy ny tafika frantsay. Omaly nanolotra projet de résolution any firenena mikambana i Frantsa manoloan'ireo filankevitry ny filaminana. Fangatahana fanohanana manoloan'ny asa fampiroroana ankehitriny. Syria kosa nanolotra politika mandrafitra ny paikady iarahan'ny tafika rosiana sy ny miaramilan'ny Bashar al-Assad miady amin'ny fanjakana islamika ao Syria. Manaprofo izao fa mbola miara-miasa ny rotota ny firenena mikambana izay mbola tsy mankato ny fidirana mivantana miady atao any Syria ankehitriny. Any Chine mpikambana avy amin'ny vondrona mpanao asa fampiroroonana Daesh miisa 820 no maty mpitandro filaminana tany amin'ny faritra avaratra andrefana Xianping araka ny tatitra avy amin'ny seraseran'ny fitondrana. 15 andro nefa nanaovana ny fisavana sy ny fanadiadian'ny mpitandro filaminana ka izao ny afara tamin'ny fifandonana izao. Ny volana septambra lasa teo vondrona mpanao asa fampiroroona ampolo mahery toy izao ihany koa no efa nifanenjehana ary maty ny mpitandro ny filaminana. Mialohan'ny tena hamaranana ny fampalalam-baovao amin'izao takariva izao dia hovitinina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Lantsina sy mpanovana ny lalàna mifehy tetibola nampisepantsiana ny taona 1940 banga ny ankamaroan'ny sezan'ireo depute androany. Ny emitra kosa ny demokrasia eto Madagasikara ny totongana ny fiainana izany ankehitriny raha nivalin'ny fanadiadiana afro barometra 580 ny malagasy no tsy afa-po amin'ny fampiarana izany demokrasia izany. Farany malagasy iray no maty nandritra ny fanafiana ny tranga tany Paris hoy ny ministry ny raharaham-bahiny malagasy androany. Mankasitraka fianaonao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka ny fampalalam-baovao tamin'ity takariva ity manome fotoananao indray rampitso amin'ny valora ariva mandrapiresaka tompoko. Garantie room et full volant à Bézon et à la Sharp, mais avec un mini-service après-vente. Manatunar magasin Sharp à Tahalala, à quelqu'un pompier. Soc à vitre en tout à pénac, menuiserie en aluminium, rideau métallique, volet roulant, vitre, tôle, soc à vitre en tout à pénac, 020 22 682 28 033 11 256 63. GSI, université privée, habilitée par l'État, diplôme, Bac plus 2 à Bac plus 5. Yarif Center, centre commercial en plein centre-ville, en face 1er arrondissement. Produits de grande marque, premier choix, première qualité. Yarif Center Soirin, centre commercial en plein centre-ville, en face 1er arrondissement. Simon Pin, viens habiter.
Avana Benjero Tulchin Magazin Saint-Jacques Vista Tsara Lalana Watsikare Chamzawa Katkun Fet Zao. Tadju Famison garantit ce service après-vente. Magasin Saint-Jacques Vista Tsara Lalana, représentant exclusif des marques Saint-Jacques et Vista. Magasin Sharp Tsara Lalana Kakini Pompier, Soka Vitre, Yarif Center, GSI Université habilitée par l'État. Magasin Saint-Jacques Vista Tsara Lalana, Nanulchana Teoni Vauvau.